Alleluia. Voninahitra ho an' Jesosy rery any ary mbola faly aho miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo anio talata fa 5 ny volana aogositra 2023. Ry ava-malala ao amin'ny Tompo, ny zava-miafina sy ny zavatra rehetra izay nataony Tompo dia mila ariary avokoa, satria rehefa ho tonga ny farany dia ho hita eo anatrehan'ny Tompo avokoa ny zavatra takona rehetra. Ry havana, anio aho dia ijoro vavolombelona ny amin'ny zazalahy kely anankiray izay natao batisa taty aminay ary izy io dia efa nentin' Jesosy tany an-danitra. Alleluia. Ry havana, fahagagana lehibe no nataony Tompo, satria ny Tompo mihitsy no nampafantatra azy fa ho atao batisa izy, nefany mbola voazaza sy fotoana fotsiny ihany izy. Ry havana, alohan'izany dia hivavaka aloha isika, ametrahantsika izao fotoana izao eo anatrehan'ny fanahy masina, ka izy no hitaridalana satria izy no patron an'izao asa izao. Iara hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, misaotra anao, mideranao, mankalazanao Jesosy, satria Andriamanitra tsara indrindra ianao, lehibe indrindra ianao Jesosy ary tsy misy toanao. Ny zavatra rehetra Tompo izay nataonao sy nasehonao, izay nampafantarinao Jesosy dia tsy maintsy aseho miariary anavotanao fanahy maro, dia ny fanahy ny zanakao tsiraray avy izay mbola voafatotra Jesosy ary izay mbola tsy mahalala Jesosy, satria miteny ianao ary misy ianao ary manao fahagagana ianao. Misaotra Jesosy, midera Jesosy, mankalazanao Jesosy. Ka ity aho Tompo manetry tena eo anatrehanao. Tompo malala oka ny fanahy masinao no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofoko dia angina ka tsy anakery tsy anapahefana amin'izao ora sy fotoana izao. Ka raisy ny kontrola ny tenako fanahy masino, satria piasanao aho, itsoka ny tropetra no nanirahanao ahy. Fanahy masino, oka koa ianao ampihiratra ny masom-panahy olonao tsiraray avy eran-tany fanahy masina, satria efa kely sisa dia ho avy ianao Jesosy, ho avy ianao Jesosy eny amin'ny rao an-lanitra, akanay izay navotanao, akanay izay niambona ihany ary tonga hatramin'ny farany na hatratratra amin'ny farany. Tompo malala mangataka ny ranao, andrakotra nay tsiraray avy zanakao eran-tany Jesosy. Ka miny anaranao Jesosy no andindiko sy androako ny asa maty Satana rehetra, zanatsipika izay mitady alefany dia adorana amin'ny ranao zany Jesosy, satria ny ranao dia afy mandevina mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy ambinina aminay izany, satria ny ranao dia manda afo manodidina anay, ka miverina ny andavaka fary afo izany. Ny asa maizina rehetra dia tsy anakery tsy anapahefana aminay, fa ny tany foana no misy anareo, satria ny Tompo no manda afo eo aminay. Ka misaotranao Jesosy, misandrata Jesosy eo anatrehan'izao tontolo izao, misandrata Tompo, ka ao Jesosy hiena fa ianao kosa no hisandratra tahaka ny tenin'ny Jona mpanao batisa. Misaotra Jesosy, mitenena fanahy masino, raisy ny kontrola fa anao izao asa izao, mitenena fanahy masino, misaotra Tompo. Alleluia, amen. Ry ava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny teniko tery am-piandohana dia zazalahy kely anankiray sy fotoana no natao batisa, satria izy mihitsy no niteny tamin'ny mamany. Io zaza io dia noentin'ny Tompo tany an-danitra. Alleluia, alleluia. Ry havana, oka isika tsy andray maivana izay zavatra teneny zanakantsika, raha ohatra ny zanakanao miteny hoe nahita ny Tompo aho, na hoe nahita fahitanao, dia oka aloha ho fantarinao tsara la izy, ary tokony ianao anotany ny mpanokon'Andriamanitra, dia ny mpanokon'Andriamanitra no anamarina bebe kokoa, na tena ny Tompo marina no namangy ilay zaza, na Satana no mitafy
fy zanak'ondry nefa ny amboadiny ao anatiny. Ka mila mitandrina zany isika ny amin'ny teny fa kosa oka tsy ho raisitsika maivana satria misy ray aman-dreny manivaiva anireny zazakely ireny, manivaiva anireny mpanompo kely no fidiny tompo ireny. Ry havana, ao amin'ny tenin'Andriamanitra, ao amin'ny bokyny Joela mpaminany dia efa ny teny ny tompo fa amin'ny andro farany no anjotrany ny fanainy amin'ny nofo rehetra. Amen. Ovakitsika ny ao amin'ny Joela dia ao amin'ny asan'ny apôstôly ihany koa dia naveriny tompo ao izany teny izany. Ovakitsika ny ao bokyny Joela toko 7 Joela toko 7 andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa. Ovakitsika izany amin'ny anarany Jesosy Tompo. Rehefa afaka izany dia anjotraka ny fanaiko amin'ny nofo rehetra ao, dia aminany ny zanakalainareo sy ny zanakavavinareo, anonofy ny zoky olonareo ary ahita fahitana ny zatovonareo, ary na dia ny mpanompo lay sy ny mpanompo vavy aza amin'izany andro izany dia anjotrako ny fanaiko. Amen. Aleluia. Ry havana, mazava tsara ny tenin'ny tompo. Anjotraka ny fanainy ny tompo amin'ny zanakalainareo sy ny zanakavavinareo, ary koa anonofy ny zoky olonareo. Zany hoe isika izany zay zanak'Andriamanitra no tenen'ny tompo eto. Ry havana, na ny mpanompo lay sy ny mpanompo vavy aza amin'izany andro izany dia anjotrako ny fanaiko, hoy ny tompo. Amen. Ao amin'ny bokyny asan'ny apôstôly dia naveriny Petera io teny io tamin'ny izy nitory teny tamin'ireo olona marobe raha nahita ny fagagana ireo olona ireo tamin'ny andro nirotsahany fanahy masina tamin'ireo mpianatry Jesosy. Aleluia. Ao amin'ny bokyny asan'ny apôstôly toko 2 andiny 7:10. Ovakitsika ny teny amin'ny anarany Jesosy Tompo hatramin'ny andiny 9:10. Amin'ny andro farany hoy Andriamanitra no anjotrako ny fanaiko amin'ny nofo rehetra, ny zanakareo lay sy ny zanakareo vavy dia aminany, ny zatovonareo dia ahita fahitana, ny lay antitrareo dia anonofy, ary ny mpanompoko na lay na vavy dia anjotrako ny fanaiko amin'izany andro izany ka haminany. Amen. Ry havana, mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Eto ao amin'ny bokyny asan'ny apôstôly dia fatatsika tsara ny tantara fa izy ireo dia niandry tao amin'ny efitrano ambony niandry ny irotsahan'ny fanahy masina alohany andehan'izy ireo anao ny asan'Andriamanitra. Ireo mpanompon'Andriamanitra 20 izy ireo, 20. Ry havana, zany hoe natsony tompo isika tsiraray avy anao ny asan'ny tompo, kanefa mila aloha vita batisa amin'ny ranobe. Toritenin'ny Petera mihitsy io teny io. Toritenin'ny Petera io nanambara alohany atongavany fanahy masin'ny tompo hitoetra ao aminao, ao amintsika izany ahafahantsika anao ny asany. Ry havana, eo amin'ny andininy fa 7:30 i Petera no ny teny mombany amin'ny batisa ny fibebahana. Hoy Petera eo amin'ny andininy fa 7:30 eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 io zany hoy izy ovakiko amin'ny anarany Jesosy Tompo. Hoy Petera taminy, mibeba ary aoka samy atao batisa amin'ny anarany Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny elokareo, ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Amen. Mazava tsara ny tenin'ny tompo. Aleluia, aleluia. Mazava tsara
satria ireo olona marobe teo izay nanatrika an'izy ireo dia gaga ary taitra no nahita ny amin'ny zavatra niova tamin'izy ireo ny latsahany fanahy masina satria ny teny tafiteny tsy fantatra ry havana oka ianao no amaky ny tantara fa mila izany isika atao batisa ny fibebahana zany hoe olona iray mahatsapa fa mpanota izay vao atao batisa mila mahatsapa mihitsy isika isam-batan'olona hoe mpanota zako Jesosy aratsy aho tsy mendrika aho eo anatrehanao mpanota aho zay le hoe batisa ny fibebahana lazainy Petera eto ry havana amin'izay fotoana izay ny tompo anome ny anjara ho anao manokana ny fanahy masiny ho anao manokana zany hoe ianao raha ohatra ka hoe rakoto ny anaranao dia misy mihitsy hoe fanomeza-pahasoavana manokana ho an'ny rakoto fanahy masina zay alatsaky ny tompo aminao dia iny dia ho an'ny rakoto fa tsy ho an'olona hafa kory dia ohatran'izay ihany koa ny amiko izako Felisia dia manokana ihany koa ny nandatsahany tompo ny fanahy masiny tamiko dia manokana ihany koa ny izay fanomeza-pahasoavana nomeny ahy zany hoe samy zarainy anana izay tokony ho azy ny tsiraray avy amena ry havana ny tompo dia nanjotraka ny fanahiny teo ambony lohany izy ireo tsiraray avy ovakintsika ne izany eo amin'ny toko faharoa asan'ny apôstôly zany ovakintsika manomboka amin'ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny faefatra no ovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy tompo no ny tonga ny andro Pentekosta dia teo amin'ny toerana iray izy rehetra ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofofo ka naneny ka ilay trano ny angonany ary nisy lela maro nitarehina afo niseho taminy izay nizarazara ary nipetraka taminy izy rehetra isan'olona dia samy feno ny fanahy masina izy rehetra ka niteny tamin'ny fiteny maro samy hafa araka ny nampitenenany fanahy masina azy amena mazava tsara ry havana fa izy tsiraray avy ry havana efa manana ny anjaranao ve ianao efa natao batisa tamin'ny ranobe ve ianao dia efa na azo ny anjaranao ve ianao efa nataony tompo batisa ny fanahy masina ve ianao ry havana aza miandry ela fa ho avy Jesosy ijoro vavolombelona ako ary alohan'izany dia ny tenin'ny tompo izay nomeny ay teo dia manambara hoe ao amin'ny apokalipsia toko faharoapolo andiny faefatra aloha novakintsika dia hoy ny tenin'ny tompo ovakiko amin'ny anarany ary nahita seza fiandrianana maro aho nisy nipetraka teo amboniny ary nomena fahefana hitsara izy ireo hitako koa ny fanahiny izay notapahindoha noho ny fanambarana ani Jesosy sy ny tenin'Andriamanitra ary izay rehetra tsy niankohaka teo anolohan'ny bibidia na teo anolohan'ny sariny ary tsy nandray ny marika ho eo amin'ny andriny na ho eo amin'ny tanany velona indray izy ireo ka niara nanjaka tamin'ny Kristy arivo taona amena ry havana eto izany izay nanambara ani Jesosy nanambara ani Jesosy tety ambony tany izany
nisy izy ireo no tapahan-doha zany hoe tsy menatra an' Jesosy izy ireo tsy menatra an' Jesosy fa nanambara ny fahalebiazan' Jesosy dia nipetraka izy ireo teo ambony seza fiandrianana maro. Aleloia. Ary misy ihany koa ireo izay olona tsy nanaika ny nasiana marika izany avy tamin'ny bibidia zany hoe olona mijoro vavolombelona ho an' Jesosy dia omeny tompo valisoa raha manambara any Jesosy isika. Aleloia, aleloia. Ry havana, eny tompoko, isika dia tokony ijoro foana ho an' Jesosy. Fa raha menatra zany isika anambara an' Jesosy, ary raha menatra isika zany noho ny Jesosy, dia omenatra koa ny tompo amintsika eo anatren'Andriamanitra. Ry havana zava-doza, andaovaka itsika ihany io teny io ao amin'ny Lioka 7:9-20. Ovaka itsika ny teny amin'ny anarany Jesosy tompo. Na iza no omenatra ay sy ny teniko dia omenatra azy kosa ny zanak'olona raha avy amin'ny voninainy sy ny anirainy ary ny any anjely masina. Amen. Ry havana mazava tsara, oka isika tsy omenatra eo anatrehan'ny olona hoe zanak'Andriamanitra ary koa anambara izay nataony tompo tamitsika. Teny anankiray manaraka ao amin'ny Isaia 7:2-20. Hoy ny tenin'ny tompo ovakiko amin'ny anarany: izao no nilaza sy namonjy ary nanambara, ary tsy nisy olo-kafa tao aminareo, koa ianareo no vavolombeloko, hoy ny tompo, ary izao no Andriamanitra. Amen. Ry havana, isika no vavolombelona. Rehefa novonjeny tompo isika, ny tenin'Andriamanitra hoe izy no namonjy, dia isika izany no tokony ho vavolombelon'ny tompo. Omeny tompo valisoa isika, ny trano ho antsika ny an-danitra ary ho tafiditra ny an-danitra isika. Zay ny teny any amin'ny bokin'ny Apokalipsy 2:2-20. Efa naveriko matetika teto izay teny izay. Ry havana ijoro vavolombelona ako. Voalohany aloha dia ny tompo no ho asandratra eto. Ny tompo no ho asandratra. Fa izao dia kely sy bitika eo anatrehan' Jesosy. Oka ianao ibanjina an' Jesosy fa tsy eritreritra ny momba ay. Zay tompo no iangaviko anao. Ny tompo no manao mirakla. Ny tompo no manao mirakla. Fa tsy izahako. Tonga dia miteny ambolohany aho. Ary manetry tena ambany dia ambany eo anatrehan' Jesosy aho. Manetry tena ambany dia ambany. Satria ny tompo no tompony asa. Ry havana, Jesosy no asandratra eto hoy ny teniko. Ry havana, Jesosy no ho asandratro eto. Izy no asandratro erantany. Ry havana, ijoro vavolombelona ako. Ny zavatra niseho dia tsy hiditra en détail ako. Zany hoe tsy ho tantaraiko zany ny tena hoe voalohaka hatramin'ny farany ny zavatra niseho. Fa izay tia ny fanahy masina ampifoazana antsika tsiraray avy zany no ho ambarako eto. Ary iantsony ny zanany izay mbola tsy vita batisa zany no ho ambarako eto. Ny zavatra niseho efa taona maromaro lasa izay dia nisy madama izay zany izy zany nahita ny video any zanako vavy ilay nentin'ny tompo tany amin'ny afobe. Dia nitady zany afany mifandray amiko satria zany ny zanany dia nentin'ny tompo koa tany an-danitra. Ary tsy tadidiko hoe nentin'ny tompo tany amin'ny afobe ve le zaza satria efa ela zany dia tsy tadidiko intsony. Dia tam'izay fotoana zay zany no nefa fampiresaka zany zay sizy dia
nampahafantariko azy fa ny tompo zany no miteny amin'ny ilay zaza satria mantsy isika indraindray isika ray aman-dre zany dia tsy mahatakatra hoe ny tompo marina ve no tena miteny amin'ilay zaza sa tsy ny tompo dia misy zany indraindray raisina maivana le izy ry havana mila mitandrina isika satria hitatsika tsara ny tenin'Andriamanitra zay novakintsika teo dia noho ny aveo zany io zaza io vo 7 taona dia ny teny tamin'ny mamany izy hoe tokony atao batisa. Aleloia. Zaza vo 7 taona dia ny mamany zany ohatrany hoe nampieritreritra anazy ry havana. Ny zavatra misy dia ny tompo mihitsy no nikasika an'ilay zaza hoe mila ho atao batisa. Noety ny tompo tany an-danitra io zaza io hoy aho tao anatin'ny nofy ary nasehony ny tao an-danitra. Aleloia. Hitany fa ny kapa fanaovana any hoy ilay zaza dia ireny atao hoe sandale ireny. Tsy misy hoe manao baskety any, tsy misy hoe manao kiraro any, fa sandale ireny zany le kapa reny zany no misy tadiny reny zany no anaovan'ny olona any an-danitra. Ary hitany zany fa ny lalana sy ny toerana dia tsara be avokoa araky ny fatatsika hoe tena volamena ry havana. Misy hafa ihany koa no nasehony tompo tamin'ilay zaza fa mialatsiny aho fa tsy tadidiko. Engany ny tompo ikasika azy ireo ka hijoro ho an' Jesosy anambara izany eran-tany rehefa ho avy ny fotoana. Ry havana, ny zavatra nisy dia niteny tamin'ilay mamany hoe ny tompo mihitsy no miantso azy ho atao batisa. Batisa amin'ny ranobe araky ilay no teneniko teo, no teneny fanahy masina moa zany. Batisa amin'ny ranobe. Ny zavatra nisy no ny aveo dia nanaiky zany ny mamany ho atao batisa ilay zaza ary izy mamany any koa voninahitra ho an' Jesosy. Dia no ny aveo no tonga taty izy ireo. Alohan'izay aloha io zaza io zany dia voany aretina ohatran'ireny hoe fanitona ireny, zany hoe epilepsie. Zany teny tamin'ny mamany hoe io tsy aretina io fa ny tompo no miantso azy. Ny tompo no miantso azy. Alay zaza zany dia tamin'izany fotoana izany efa maro zany ny fitsaboana nataony ho any zanany. Makany amin'ny hopitaly eo ny fanafody sy ny karazany. Ry havana, no ny aveo no tonga taty izy ireo, no tonga taty aminay zany satria tato zany no natao ny batisa anatin'ny benoara zany satria araky ny baikon' Jesosy io. Satria tia na misy ny renirano dia ho sarosarotra ihany ny anaovana batisa any amin'ny renirano. De ny tompo rehefa mikommande hoe zao ny atao de zao ny atao. De ny teny tamiko ny fanahy ny tompo tamin'izany fotoana zany hoe ho avy ao ao anaty benoara izy mihitsy no hanao batisa alay zaza sy ny mamany. Zany hoe samy manana ny torony zany. Aleloia. Dia ny mpanompon'Andriamanitra evangelista Erika moa no izy lehilahy no manao batisa. Zany hoe iasany fanahy ny tompo zany. Fa iza zany no nasain'ny tompo nanamasina an'ilay rano. Nampiasain'ny fanahy masina fa tsy hoe koa iza tenako. Dia no ny aveo no tonga zany ny fotoana tonga taty izy ireo. Dia ilay zaza hita fa misy fahasikana be ao anatin'ilay zaza. Mahatonga miteny izany hoy aho dia no ny voninahitry Jesosy averiko ihany. Masika be ilay zaza. Fantatro fa misy devoly ao anatin'ilay zaza. Ry havana, ny tompo no mpanafaka fa tsy isika. Ny tompo no mpanafaka fa tsy isika. No ny tonga taty izy ireo tsy mihetsika mihitsy ilay fanitona, ilay aretina izany. Fa tena hoe milamina be zany ilay zaza. Fa izy fotsiny zany tena hoe masika zany ilay zaza.
dia ny asabotsy zany izahay alohan'ny alahady anaovana batisa azy dia anizy mianaka moa zany dia nisy fitombavaka zany nataonay ny asabotsy alina dia no nefa nivavaka izahay dia eo ampivavana zany izahay dia io zaza io zany natoritory teo ambony fauteuil izy matoritory ambony fauteuil zay nivavaka zany dia vo nitsangana nandroka devoly zany izahay zany hoe anatin'ny groupe zany miaravavaka aminay koa de iza sy ny mamany zany no tatotrano mivavaka miaraka ny amin'ny anatin'ny groupe izaza io matoritory avy eo andamosinay zany am'ilay fauteuil dia no nefa nitsangana nandroka devoly izahay de vo nitotoka koa efa tafapetraka lay zaza mijery masika be tonga dia hitako ny ao amin'ny masony fa tsapako mihitsy hoe lay devoly no tsy faly amin'ny fandroana devoly ry havana tonga ny alahady anaovana ny batisa tanteraka somatsara ny asan'ny tompo vita batisa izy mianaka dia no ninody tany tokantranony izy ireo dia mbola niverina ihany indray ilay fanitona ry havana indray andro raha niresaka tamin'ny mamany aho izay rovavy mianaka zany no niresaka amin'ny video dia tamin'io zany no niresaka izahay zany dia tampotampoka teo nietsika ilay fanitona ilay devoly zany no nietsika ho fantatrao ny zavatra tiako ambara no nietsika lay izy tonga dia nandroka devoly zany a distance koa hitako zany lay zaza zany hoe naseho antompo ana amin'ny video zany lay zaza dia nandroka devoly a distance hitako zany io zaza io dia hitako tsara mihitsy zany tarehany amin'ny izy amin'ilay mifanitona tonga zany dia tsapako hoe mila asan'Andriamanitra de nanao asa distance zany dia no neveo moa eo ampanaovana ny fandroana devoly zany dia tapaka lay caméra tsy tadidiko hoe tapahany mama vele izy na tapaka ho azy ny tompo zany no mahafantatra satria zay no plan Jesosy dia vo tapaka zany lay caméra dia tonga dia nitalao nandoalika tamin'ny tompo zarery zany io niteny eo Jesosy ohatraohatran'izao zany no teneniko fa tsy tadidiko firintsony Jesosy ianao efa niteny hoe ho atao batisa io zaza io dia vita ny batisa ny tompo ary anasitrana azy ianao satria zay zany no tsapako no teneny tompo tamiko hoe rehefa vita ny batisa dia ho sitrana ilay zaza dia nangataka tamin'ny tompo zany teo ampandolehana zany hoe Jesosy enao efa niteny Jesosy fa hositranonao izy rehefa ohatra ka vita batisa dia nitalao tamin'ny Jesosy tena nitalao tamin'ny tompo zany isehony ny voninainy isehony ny fahalebiazany satria mijaly lay zaza ry havana no neveo niverina zany ny video dia niteny tamin'ilay mamany hoe io zaza io andoa izy mila mpandoavina hoe zaza io zany hoe andoa zany lay zaza ary mila zany zaza io tsy misakafo satria ny tompo ho avy zany ny tompo ry havana zay zany no teny nampiteneny fanahy masina ahy no ny hitako zany lay mama satria efa tafatory zany lay zaza tao arinany izy ilay nietsika fanitona be zany dia avy niteneniny zany dia vita moa zany ny video anay mianaka rovavy dia no ny apitso maraina nanoratra tamiko sany antso anatin'ny video mama tsy tadidiko ny teny hoe nanofo zany zaza io tonga zany ny tompo namangy azy voninahitra ho an Jesosy iny alina iny any ny zavatra ny sery havana no niresaka izahay
de za moa niteny taminy avy eo hoe tiako aho hita mihitsy lay zaza iresaka amiko. Lay zaza aloha zany niova be, tena niova be a, lasa mitsikitsiky be a, lasa tsotra be le zaza. Voninahitra ho an' Jesosy. Tsy tahaka ny teo aloha mihitsy le zaza. Dia lay izy zany a, noho ny efa vita zany niresaka anay. Dia zavatra niseho iny alina iny zany a, zavatra niseho a, dia nandoha be zany a, ilay zaza zany a, iny alina iny. Nandoha be ho ilay mamany. Ary noho ny fo zany lay zaza zany a, zany hoe tsy nisakafo izy zany a. Io le teny fanamasina tamiko hoe mila izy tsy misakafo. Ay zany a, ilay hoe mandoha tonga de tanteraka zany lay izy a. Izy la natory iny zany a, ilay hitako tamin'ny izay le ndresaka farany a. De tao arinan'iny izy zany a, nandoha be zany. Tsy haiko na hoe adiny firy a. Dia nandoha be zany lay zaza. De noho ny aveo a, natory izy zany a, de tsy nisakafo zany. Dia iny izy natory iny a, no tonga Jesosy. Aleloia ho an' Jesosy. Voninahitra ho an' Jesosy. Tonga Jesosy. Dia ilay zaza mihitsy no nanazava tamiko. Hoy izy miantsoa. Mialatsiny raha ohatra ka hoe tsy tanteraka zany ilay zavatra tiako ambara. Satria izy mihitsy a no tena hoe mahalala tsara ny zavatra niseho. Fa ohatraohatran'izao zany a no nambarany. Tonga hoan' Jesosy a, tao anatin'ny nofiny. Dia niteny zany Jesosy taminy a, hoe ohatraohatra zao a, hoe masika ianao na hoe raha tsy fanahy ianao. Ny ato zany ry havana, de niteny taminy Jesosy hoe isatana ao anatinao. Isatana ao anatinao. Dia nalany Jesosy o zany a, isatana tao anatiny. Hitany zaza io mihitsy ny tompo a, na natsoka zavatra tao anatiny. Natao mihitsy ny pôzy. Izy ndresaka tamiko tamin'ny video. Avy eo amin'ny lohany, eto amin'ny lohany ambony eto zany mijery video enao. Avy eo amin'ny lohany aveo zany a, no nitsoahan' Jesosy a, satana tao anatiny. Dia nametraka anazy tao anatiny am'izay zany Jesosy. Ny tompo zany niteny taminy, ohatrohatran'izay le izy a, niteny taminy hoe ity ianao ity. Dia hitany izao mihitsy zany a, ohatrany hoe transparent. Ohatrany hoe mialatsiny amin'ny tsy tadidiko hoe ahoana le transparent. Hitany izao mihitsy zany a, natsofoky ny tompo a, avy eo amin'ny tapon-dohany. Raha ohatra tsy mahita video ianao. Hitany mihitsy zavatra fotsifotsy transparent zany aloha, natsofoky ny tompo avy eo amin'ny tapon-dohany. Aleloia ho an' Jesosy. Ry havana, sitrana tanteraka ilay zaza tao arinan'iny. Sitrana tanteraka. Voninahitra ho an' Jesosy. Tanteraka soma tsara ny tiany Jesosy ho ataony ilay zaza sy ny reniny. Dia ny batisa ny fibebahana izany. Ny batisa ny fibebahana izany. Nananao délivrance izahay pendant 3 jours taty, tamin'ny izy ireo taty. Dia mbola tsy afaka isatana tao anatiny. Mbola tsy afaka isatana tao anatiny. Satria ny antony ry havana, dia ny tompo no te ampiseho ny voninahitra ny erantany. Erantany. Ry havana, zaza sy fotoana no nentin'ny tompo tany an-danitra. Naseho an'ny lanitra. Naseho an'ny lanitra. Zaza sy fotoana. Hatramin'ny antitra fotsy volo, dia tsony tompo ho fiangonany. Andro farany izao, raha mino sy atao batisa ianao, dia ho avy ny tompo anafaka anao. Raha misy aretina tsy mety afaka aminao, dia mino fotsiny ihany ianao. Fa mila kosa nefa ianao a, andeha araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana tanteraka. Araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana tanteraka. Ry havana, Jesosy no mpanafaka. Jesosy no mpanafaka. Tsy izahako hoe ny talao teo amin'ny tompo. Hoe Jesosy a, enao ny teny fa ho afahanao izaza io. Ho afahanao io zaza io. Rehefa vita batisa izy, no hoe ho tonga ny tompo anafaka azy. Sanatria
ny tompo no mibaiko fa tsy isika olombelona. Efa programany tompo izany. Efa fantatry ny tompo fa ny fanahy masinany atao anatiko dia hibebaka ho an'ilay zaza, angataka ho an'ilay zaza eo anatrehan Jesosy. Dia tanteraka izany, tsy maintsy nisy izay etapy izay vao tonga ny fanafahan'ny tompo ny zanany. Ry havana, tianao koa Jesosy, oka isika hitady an' Jesosy amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Oka isika tena hifikitra aminy na afaka ianao amin'ny fatotra mahazo anao, dia tokony tsy verin-dalana intsony isika, fa tokony vomi androso hatrany an-danitra. Fa raha sanatria ka hoe afaka isika dia verin-dalana, dia Satana no miandrentsika. Satana no miandrentsika, dia afobe no miandrentsika. Fa mila isika mandroso hatrany an-danitra dia iseho ny voninahitry Jesosy. Ry havana, mialatsiny falavabe ny anio, fa ny voninahitra dia ho an' Jesosy rery ihany. Ny tompo te hikasika anao na iza ianao. Tsisy lalana hafa idirantsika ny an-danitra, afa-tsy ny fandraisantsika an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika. Ao bokin'ny Romanina ny manambaran'izany. Ary koa ny fibebahana marina dia ny fanekentsika batisa amin'ny ranobe tahaka lalan'i Jesosy Matteo 4, dia aveo isika ataony batisa amin'ny fanahy masina, dia nafaka antsika ny tompo, dia oka isika andeha foana araka ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Ry havana izay nenio, mahereza tompoko fa tiantsika ny tompo, voninahitra ny ho an' Jesosy rery ihany. Raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina ety ihany aho raha sitrapon'i Jesosy tompo. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.